Nanatanteraka hetsika fitadiavam-bola ho famitana ny akanin'ny fiangonana FJKM Rasalama Martiora Ambohipotsy kosa ny Jejy Mozika sy ny antoko mpihira vao anivon'izany fiangonana izany. Raitra ny seho, afa-po ireo rehetra nanatrika izany. Tontosa ny folakandro teo ny seho fiderana an'Andriamanitra niarahana tamin'ny Jejy Mozika sy ny antoko mpihiran'ny fiangonana FJKM Rasalama Martiora Ambohipotsy. Seho izay nentina nitadiavam-bola ho fanorenana ny akany. Ny hetsika androany zany dia hetsika fanaon'ny fiangonana izay karakarain'ny komitin'ny akany, fitadiavam-bola fanorenana ny akany izay misy asa sosialy maro no atao ao. Ka androany zany dia advention fahatelo, andiany fahatelo, zany hoe misy foana izy isan-taona. Ary ny zavatra marihina manokana moa dia nanasana manokana ary namalian'ny ambassadeur ny Britannique izay hamafisiko eto moa fa tamin'izany 150 taona lasa dia Britannique no nanao an'ity fiangonana ity, ary nasana izy dia tonga am-pitiavana namaly ny antso an'izay concert nataon'ny antoko mpihira tato am-piangonana sy ny Jejy Mozika. Ny vola izay azo eto zany dia ompana manontolo amin'ny fananganana ny akany, satria eo amin'ny étage faharoa telo zao zay amin'izao fotoana izao, mbola misy étage fahaefatra zay vao vita tanteraka ny akany. Zany hoe efa nanao ezaka mafy zany ny fiangonana sy ny namana sy tapaka rehetra tamin'ny fanatanterahana azy. Raha ny fanazavana dia vola hatrany amin'ny 1 miliara ariary no ahafahana mamita tanteraka ny asa fanorenana ny ankanin'ny fiangonana FJKM Rasalama Martiora Ambohipotsy. Ankoatra ny seho no tanterahana androany dia hisy ny hetsika hafa ho tanterahan'ny komitin'ny akany. Iny seho ara-pilazantsara iny ihany koa, tompoko lahy sy tompoko vavy, no anakatonantsika indray ny pejin'ny fampahalalam-baovao tamin'ity takarivan'ny sabotsy mahafinaritra ity. Aza adino, aorianan'izao fotoanan'ny fampahalalam-baovao izao, mbola manome fotoana anao ny sampana fampahalalam-baovao eto amin'ny Fahitalavitra MATV ao anatin'ilay fandaharana Mahenika hitondrana anao lohahevitra maromaro hamakafakana ny amin'izany ihany koa. Mametraka ny veloma mandra-pitafa ho manaraka indray. Veloma tompoko.